Hiteny ihany ianao fa 15 minutes amen'i Jesosy anao dia mety ho amin'ny fiankofana farany. Za nefa le toriteny ataoko a, hadiny iray mahery kely, satria tsy ampy anambarana mihitsy ity. Dia hoy izy hoe fefak'adiny Jesosy, dia ianao zany mitory an'ity hoa fa tsy tsy haiko intsony ity. Fa rehefa tonga le fefak'adiny farany aho, fa nalefa le pasitera anankiray teo aloha manao fampianarana, dia nakimpy tanteraka tamin'i Jesosy fa raha raha za Jesosy a, hihoatra an'le fefak'adiny omenao aho, fa tsy mety amiko le izy raha ampiasaiko fotsiny fa zao ianao no mitory an'ity, sady indrindra mikasika ny mpanomponao le izy. Fa tonga dia niresahako mivantana feno isany, eny hatramin'ilay nidiran'i Jesosy tao anatinao aza rehefa niteny Jehovah hoe iny ny zanako fa malalako eo izay sitrako a, izay mino azy. Ka nisy zavatra mipoaka be tao dia ngeza be izy dia navesabetaka an'ilay risorsa fa voalazako hatramin'ilay Izay ilay zavatra tsy ambarako nefa fantany. Fa ty ilay izy ty, rehefa tapitra ilay toriteny dia nakeny amin'ilay mpaminany aho. Ahoana ny fandrenesanao anazy ozy o ahoana ny fandrenesanao anazy o satria zay le mission nalefa dia ozy izy niteny tena tsy nandre ny feonao mihitsy aho ozy izy fa ny feon'i Jesosy no henoko dia nisaotra ny Tompo aho satria mikasika anao ny toriko a dia le mpaminany tsy nandre intsony ny feoko a fa Jesosy mihitsy nitory sy nanambara anao teo za zany natahotra ihany hoe hatraiza ka hatraiza Jesosy no ambarako eo hatraiza. Ho teneniko ve ty sa tsy teneniko? Ny efa fandreko aloha ho resahana ihany. Hitanao? Ho averina ihany. Fa ty le anankiray matetika lehibe ty. miteny eo dia ho gaga ny vahoaka malagasy. Fa le anankiray lehibe ty ho resahana sa tsy Tsy resahana? teniny intsony no henon'olona fa Jesosy. tonga dia baiko baka re. Tsy teniny intsony no henon'ireo. Ka ho resahana ty sa tsy resahana? Jereo ty nefa le texte le pericope anay an. Tena mamaritra be le tena miresaka anao mihitsy ah resahako ty Jesosy o hehehe Lasa zay ty le marina. Misaotra anao rangahy. Zao ary, rehefa niresaka an'izay ihany ianao dia aleo hiteny kelikely mikasika an'izay. Miala tsiny aloha raha hiteny an'ity Jesosy fa fona mihitsy aho satria tsy mendrika hiteny an'ity aho. Teny mafy loatra manko ity. Zao nataony lafa zahay andeha ho any amin'ny afobe ein. Dia zao no ataony ein. Andeha tsika nataon'i Jesosy. Efa avy nahita ny Ray ianao an! Dia andeha itsika ho any amin'ny afobe. Fa zao ozy an, io varavarana io hisokatra an, fa handeha hanaraka antsika Jehovah, hiala tao anatin'ilay trano izany, ilay birao misy azy. Ya. Dia hanaraka eo afara eo izy ka hampitondra hafatra. Dia hiteny izy fa k'aza mitodika agny ianao an! Fa raha izy hisokatra io ka nitodika ianao ka nahita ny tavany io masonao io, minitra fotsiny, segondra ozy, mbola ela segondra, tonga dia rava le ary. Ota fady aho zany raha ohatra ka nahita azy tonga dia miala tato le le anjely satria izy niteny hoe, iah manko nametraka question hoe tsy ho maimbo va io nofotrako io? A Mandra-piverenako amin'izao lanitry ny lanitra itondranao ahy izao dia tsy ho maimbo o. Avelao eo ozy io fa hisy anjely ozy irahiko ampembeniko eo fa tsy ho maimbo o toa na rovena rovena zay na da firy volana tsika vao miverina baka any an-danitra anao zay tsy maimbo ozy fa misy anjely ampembeniko any. Hitanao? Code zay. Ka raha zaho zany be dikaka na agnety an'i Jehovah zany dia pitsika le anjely avy dia niaraka aminy zany le le anjely dia Miala. Dia zao amin'izay ary. Andeha tsika ozy. Dia raha fiala teo Jehovah dia k'aza mitodika ianao. Eny aroa. Dia nandeha dia nitsangana. Dia za mitsangana eo zay mitodika andeha amin'ny afobe ary dia mbo agnelagnelany io mbola tsy avy amin'ilay rangahy mitazona tehina misy misy mitazona tehina zay any ambavahadin'ny helo agny. Dia le tehina tazominy an mifaingoka ohatran'izao le vodin'le tehina. Ohatran'ny appareil pli elo. Ohatran'ny elo mifaingoka le vodin'le Faingo zany le vodin'le tena faingo igny tazominy eo mitsatoka eo zay mipetraka ambavahadin'ny helo agny zay zay no mibaiko vo miditra agny eo de igny tena igny foana manokatra ny varavaran'ny helo tsy raha sokafa-tagnana fa tena igny avao tondroa fotsiny da misokatra ho azy de mandra-pahatongana agny zany eto agnelany eo zay mijanona ambavahadiny ndray de miteny amizay Jehovah ny sakilefin'i Jesosy. Kay zany sakilefiny anakay zany sao de hitodika takatra ny tenin'i Jehovah feony mafy be sady midoboka no tena tsara no zay hoa na de iza hitovy feo na devoly hangala feo za de mahay ny feon'izay olo zay haiko ny feon'ny tompoko zay tsy misy tsy havoafitaka anakahy mihitsy reo na da sandosandoka hoe mpaminany sandoka e devoly sandoka e a losifera mahay feo tsy voafitakindreo aho fa haiko loatra zay feo zay. Tokony hisy niteny tamiko vetivety hoe ianao ozy no atao filoham-pirenena, no ataony tamiko. Ianao, miomàna ozy ianao, dia omano ny ara-panahinao fa anao no atao filoha. Azafady ô tsy feon'ilay olona nangalaka anakahy iny izao. Tsy izao. Agny ivoka anao satana ao. Tsy izao le feo. Tsara be loatra le feo tary. Marina io. Tsy voafitaka an'izany aho fa le feo zay. Miteny amizay manko izy. Ii. Tena sakle. Hitody. Ny ray no sokafany baka amin'ny varavara io zany fa eo teo dia efa hitody nagneno be ohatran'ny godim-bary. Dodododo. Sokatra varavara. Hao. Hisokatra varavara, hitodiko malaky hijery azy. Satria za zany ta hahita anazy foana. Te hahita foana aho. Nefa hoy Jesosy, ino kay ozy no manelingelina ny masonao amin'io vitre io? Manjavonjavona va izy io? Sa madio? Inona mbola elanelan'ny masonao sy Jehovah Ray amin'io vitre io? Le vitre madio be, madio be faran'izay madio! Mamira be! Hitako aby na n'inona madio. Inona akory no tsy hitanao? Ah da hitako aby izy io a, fono. Mba ta hikasika an'io loha rangahy mba tsara loatra manko izy ity oa. Mampite hihinana ny tavany, mampite hihinana ohatranà bonbon ohatranà ho nonoy angamba ty sa ho lelafina. Tena marina zany e! Tsara zany Jehovah zany tena marina e! Tsara ndray tegna miteny azy mahorakoraka amin'ny fo, mampite tomagny mihitsy. De. Dia ta hitodika foana aho zany. Nefa Jesosy fa miteny hoe raha ianao anie ozy mitodika mahita an'io ny vokatra masonao io, rava le ary. Dia vao maika namafisiko, avelao agny rava agny hoa. Aza averina agny intsony. Ka zaho amizao ta tamana. Satria mahatamana ny agny fiderana ny anjely sy le fiteniny agny. Io teny tsy fantatro io, tsy fantatro io ny agny tena miteny, tena mot miteny. Fa tsy manahaky ny aty hoe sapapapapapapripapapapipa aah! Tsy io mihitsy ny agny e! Tena mot mihitsy io agny! Miteny mihitsy hoe volay sy dikiny habro ho ateno fodarian mark jila striker ibrahim ermatsker ho abrika tsara tsarin matsiray kolabia prihan tserno tsaimin tsilaik jans drelero shirker batonatso beriana tigan barotagina fanimen tsimin karatsy Tsara tsara le fiteny agny fa tsy hoe prapapapapipapipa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  tsy azonao hoe ahoana, hafa be ao le fiteny tsy fantatra ty, miboredibodiky fahatany tsisy tsisy fitombenany tsisy fi hoe mba mitombona mihitsy le raha fa miboredibodiky fahatany tsy mitombona fa miboredibody ny ary tena mandeha fitsipiko e, lay sy ny antaikina ho azy mahitsy sterman freiman hanjy gobla pina bra mipetrapetraky tsara de hoe mot misy mot miteny mihitsy hoe hainao hoe miteny zao teny zao fa tsy miteny ty tena Sahira be zany mieritreritra azy e, mbola milaza azy de manahira ohatran'ny raha hoe mampanana tena, de nandeha zahay, de nafisany zahay de lafa nivoaka amizay rangaha Jehovah eo, nisakilefiny malaky aho, nisakilefiny Jesosy io, kay zany dikan'ity sakilefiny ity zany, potsehiny mafy le takolako tsy avoa, tsa, Tsy hitodika. tsy hitodika, sereny mafy aho, niteny amizay manko nga rainy, vao nisokatra varavara de hitodika hijery azy, hum! Asa mitodika agny anao ozy. Ha! Narary ny fototsofiko isaky ny sereny mafy. Ha! Avelao reny mba hagnety vetivety ndraiky mandeha fotsiny aho. Mba hitsiratra fotsiny. Ahy avao no tsy azo. Izaho hoy no zakanao. Izaho Jesosy satria izaho tonga nofo tegny ambonin'ny tany ka nanana fifandraisana bebe kokoa aminareo. Tsy ho vita anie ozy io mission io e! Raha vao anao mahita an'io e! Dia hifidy olo hafa koa kanefa aiza koa eo vao hahita olo hafa mitovy fo aminao. Hitanao zany? Izay le code tsy fantatry ny ty olombelo ty hoe aiza koa zahay ahita olon-kafa mitovy fo aminao. Ka tsy ho vita ilay mission ozy. Tsy ho vita io. Fa ianao no hamarana an'io mission io. Hitanao zany? Hamarana mission. Hamarana azy? Hum. Tsy le ao aby. Ndao ary lafa tsy mety tsy mitodika intsony aho. Aty amizay da sakelefiny avao, sakelefiny avao. De niteny amizay Jehovah, namangy voalohany igny, hoaho de manakoako sady tsara le feo mafy be midobo ohatran'ny baffle, ohatran'ny hoe tika baffle manakory loatra zao, puissance ny zavatra manakory zao, da agnadibo aby ny tratrako aty, hoaho, hoaho, igny, azaho, hampihavano ny olo, hoaho, anao no ataoko fitaovana, hampihavano reo olo reo, hampihavano ny filohanareo, hampihavano ny filoha sy ny zandriny, teneno ohatran, maro le feo sady tsara. Eny tompoko, ekeo fotsiny ataon'i Jesosy, ekeo, ekeo fotsiny, eny tompoko, eny tompoko, eny tompoko, eny tompoko, ein, ein, vita zay, de zao amizay ary, raha fa ny matetika ny matetika indroa intelo niverimberina inefatra niverimberina le fiteniny, ny zakako amizay fa naharitra aho, tsy tsy nitodika tsony, de nalany amizay ary ny tagnan'le teto zany, le fisakilefa zany, le fisakilefana iny zany, nalany amizay, aza mitodika tsony izy an, eka hoa tsy hitodika tsony aho. Nalany. Dia nitsangana Jesosy eto agnilako eto. À droite-ko eo an! Mitsangana izy eo. Jereo tsara aho izy an! Zaho jereo zaho. Eny ary. Vita aby ny hafatra rehetra, dia niteny farany amin'izay Jehovah. Zao tsaratsara izy an! Igny ny zanako lahy tokana. Dia minoa an'igny nareo. Igny no Jesosy Kristy. Fa ze tsy mino an'igny an, dia hatsipy any an-davaka. Vao niaraka an'le teny manao hoe, igny tonga da nipitsiky teo i. Jesosy tsy hitako, tonga dia dof niditra aty ki tsopy dia ao anatiko ao, hay! Hoy aho dia safo, sempotra satria mafy loatra ny, ohatran'ny voatomboky lefona nidiran'ilay iny ao. Nidiran'i Jesosy ao. Dofo raha iny da, dofo koa da, hay! Maty aho. Tena vesatra be, tena vesatra be dia eo aho dia torana, angamba ataoko hoe laha ny fandinihako anazy mety any amin'ny adiny roa teo angamba hoy izaho hoy ny eritreritriko, adiny roa teo aho vao nahatsara, zay vao velona, vao nidiran-javatra iny tao anatiny, nipitsiky teo toky tsy hitako ny ambany. Eo aho zany ohatra nisy zavatra nifataka amin'ny sofiko aty nifataka tsy nahazo nitodika tsony niditra ao le le olona le le Jesosy Kristy niditra niditra ao anatiko nefa zay teny zay de efa nolazain'i Paoly Apostoly hoe tsy izaho tsony ty zalahy hitanao code anie igny e tsy izaho tsony ty velona ty Fa Kristy no velona ato. Ahoana ary tsy hahamesiana anka amin'izany? Ny hosotra nahamesiana ahy, mbola iny aza vao mainka tale. Fa zaho hilaza ny zavatra hoe izaho no Mesia, izay no tsy mety angamba, tsy izaho no Mesia fa le iny le iny le niditra iny. Fa tsy mahafantatra mihitsy le olona hoe fantatrareo ve ty olona niditra ity nampidirin'ny teny ty? Teny avao no nampiditra azy io. Dia le teny mana mana fahefana, teny, tenin'i Jehovah Ray niteny hoe iny tonga da dofo rainda. Nanjavona teo Jesosy, ohatran'ny nataon'i Filipo boky nanao batisa ny tandapa. Nindesin'ny Fanahy. Lasa eo ary niraparapa nitady an'i Jesosy. Aiza? Nangaiza? Nefa andro mazava be. Nangaiza? Na, miraparapa nitody nitady an'i Jesosy kanefa izy tsy hitako fa niditra ao. Avy ato nidirana. Tandrify ny fokaka avy aty nidirana. Tandrify an'ilay soratsy ity. Ilay tapoha napetraky ny reto dia ireo soratra. Tandrify eo nidirana baka tafara. Do! Tanitra. Ay! Maty aho. Nave, na, raha fa niditra ao zany le olona, Jesosy raha fa niditra ao, navesatra amizay aho. Tsy ohatran'ny zazakely intsony ny fandinihako ny aiko fa ohatran'ny efa rangahy be efa zato taona. Tsapako hoe nimatotra aby ny saiko. Tsapako hoe tena tonga nana fahendrena be dia be teo aho. Ohatran'ny nitovy amin'ilay Andriamanitra koa zany le, ohatran'ny nitovy amin'i Jesosy le fahamatorako zany. Nifindra amiko aty le fahamatoratra be tamin'i Jesosy. Soratra ao. Voasoratra ao baiboly zany. Ea. Mitovy aminazy. Dia hitovy aminy, lasa nitovy aminy aho vetivety dia lasa nitovy aminy. Nefa za tamin'ny soratra ary tsapako hoe zazakely aho tany. Dia zaho noentina nagnety an'ny ray tamin'ny tavanay dia tsapako hoe mbola tanora aho. Firafirana iny le teny, tonga dia nitovy aminy aho. Tonga dia nitovy amin'i Jesosy. Tonga dia tsapako hoe matotra be na ny halavako tsy nety le sakelefina tsony fa nitovy saranga avy dia nitovy halava. Nefa zany sakelefiny mba tsapako hoe ambanimbany kely aho. Ivaiva. Izy lava be. Raha fa nandeha le le tenim-pahefana hoe iny tonga da dof! Tonga dia eo dia lasa nitovy. Ha! Nahoana? Iaho zany ho'a lasa lehilahy intsony, lasa zaho ity, lasa i ia, iaho zany no iza? Izay code zay anie tsy azoko lazaina io satria tsy ho takatry ny malagasy zany e! Izany code zany. Tsy hita ho an'ny rehetra. Tsy hain'olo zany. Ny ray hilaza an'izany mbay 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 mba fantatrareo ve ny higny? Hainareo ve ny higny? Nefa iza lazain'ny mpaminany amin'izany ary ny tenany fa de nitsofoka tao ary le higny de Vita amizay zany le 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 mission de ndao amizay tsika ozy zay avy nana fahefana nahazo nagnety anle afo be zay zay nataoko anle afo be io fa tamin'ny aho mbola vao ihany papako nalandrao bakagny tsy mbo nagnety tagny aho hoe bakagny afo be agny nataony papanao io bakeo aho zay vao nahazo nijery hoe io ka izao kay ny paozin'olo ato Tadidio fa ity ny zavatra mahagagaga kely e! Dia izao, raha f'izaho kanefa nitsikirika ny afobe teo, tsy teo intsony ilay namako, Jesosy. Lasa izaho izany no lasa tompon'ilay tompon'ilay anarana. Izaho izany no lasa, ha, lasa Jesosy tato moa ve izaho ty izaho akory ty hoa? Dia lasa tsisy nibaiko aho. Ndray le le tompon'ny vavahady miandry vato, tsy nibaiko ahy mihitsy. Nefa io eh, tsy mahazo miditra ao raha tsy io no manome fa ohatran'ny hoe gardien chef zany io lehilahy io. Nefa za lafa nandray le iny, lasa ohatran'ny tsilopilopy aby reo akaikiko eo. Ohatran'ny tsy niteny mihitsy e, ohatran'ny zaho ndray no tompon'ny fahefana. Hitanao zay? Izaho ndray lasa tompon'ny fahefana. Izay manko mahatonga anjareo manenjika hoe Losifera miady seza, io le niady seza tamin'i Jesosy, haa! Zaho aza nalahim-be hipetraka amin'ilay seza, zaho anie ni-forcer-na, nangalana ny papako mihitsy, Vao ndraiky efa nitangorognan'le mpitsara, nitangorognan'le mpitsara fiteny, maty anao androany, azon-doza anao, wawawa, petraho malaky, nitangorognana vao tafapetraka, fa laha Jesosy raiky tsy naharesy lahatra anakay hipetraka amin'ny seza eo, nefa sezan'i Jesosy kanefa le raha. Io ne mahagaga anakay rehefa niavy tery tamin'ny Iavoloha, raha namaky teny an'i Rajoelina, ery atsinanana izy mamaky teny, de misy sezany koa egny an. Hein? Amin'ny amin'ny finkabaro eny, misy sezany eny. Raha vita ny vakiteniny, nandeha izy mivady, nankaty koa, misy sezany koa andrefa ety. Oh. Atao raha tereo ny sezany lehilahy io. Ity no ataondreo ny sezany raha f'izy avy mikabary. Dia andrefa ety izahay ry nandeha namangy azy tamin'ny ha. Ty zao se, sezany ino koa ty? Ty le seza de deuxième hoa? Dia ny seza première. Iry ozy ny seza mipilipitra famakian'ny kabaro. Zay nipetrahany teny iny. Dia ity ny seza na f'izy avy mikabary e handray vahoaka. Io le seza ity koa nipetrahako. Fa le raiky ry igny namakiany kabary teo agnabo eo, sa tsy napetraka tamin'igny aho. Dia soa hazava tsara fa ity raiky ity, ity. Io ity ambany eto ity, miaraka mipetraka amin'any maro ity. Io izy tsisy tompony io ataonao afa-tsy ny mpanjaka no tompony amin'i Jesosy io. Tsisy mahazo mipetraka amin'io afa-tsy Jesosy irery ihany. Dia raiky ry mavomaiky tale iry. Ry zany ery dia Jehovah ny agnarany amin'ny pla amin'ny ambony ry. Fa ry izy eto Jesosy ny agnarany. Izay anie mahagaga aminazy io. Zay ny hoe mahagaga Andriamanitra maha. La f'izy hitsara ery. Hibaiko ny mpitsara izy zay. Le f'izy avy avy vita ny fitsarana fa hipetrapetraky amin'ity seza be ity. Seza ity amin'io miaina koa sady midera. Seza io. Zay le maha grave ny seza. Sady mihira no miaina no tsara no male tena mahagaga tsy hay teneno tsony. De eo ary le eny le lihigny lasa amizay de raha vao nijery anjareo amin'eo enao nahita zavatra maro tao ny fijaliana tao de nandeha amizay raha fa zaho amizay nipody bakagny zaho rery avao nandeha amy lala igny de mi le feo afara ao tsy nahazo nitodika tsony aho zany eo zany de tsy nahazo nitoditodika tsony e ohatra nataony tamy petera hoe k'aza mitoditodika enao ry petera teo ambony ranomasina kay nitodika petera de nilentika e aza mitodika tsony enao ozy nanomboka amle hoe iny de aza mitodika tsony efa mandehana ze omban'ny lohanao avao ze ombanao ka mitoditodika eny oa da miteny avao anie teny io baka afara ao Miteny avao i, ndao tsika asikagna avao i, asikagna, asikagna, nateriny aho, alefa hody ianao ozy. Tsy nandà tsony aho raha vao niditra hoe, raha vao le igny zany niditra ao de tsisy tsony ny fandanako, niala tao le mpandà le be dohika be tary. Zay zao e, code zay, ho an'izay mandinika hoe inona ary gn'antony nahatonga anao Tsy nandà intsony. Za foana koa mahay ny code zay. Aleo mihomehy avao. Satria gn'antony tsy nampandà anakahy zany an, efa zaho le tompon'ny fahefana. Zay le code. Nahoana moa za tompon'ny hamonjy olona ndray ve no mandà? De iza ary gn'ahavonjy ny olona raha ohatra mandà ianao? Iza no hamonjy ny olona raha ohatra ianao tompony no mandà? Nefa ny olona kanefa olon'iza? Ny zanako sy ny. Santanana. Adidy. Adidinao zany tsy ho vonjenao fa anao mbola handà koa. Hitanao? Fa tamin'ny mbola tsy nandray an'ilay iny, mbola afaka nandà. Na hipetraka amin'ny seza nandà, atsoboka amin'ny rano fahamasinana nandà. Zany hoe hosorana dia hitanao ty mihitsy, atsoboka ao e. Ao izy, aleo teo amin'ny rano io ny tagnanao, amin'io rano amin'ny ranomasina io. Io atao midiry olona maso oliva zao, aleo teo ny tagnanao. Nandà ahy atsy le may io a, mandevy io may io, miboatraboatraky le rano, mandeha kay tsy may le raha fa glace. Farany da ni-forcer da nosamborina eto da nosamborina hum nalentiky nagny tanako efitra igny nilentika tagnatin'ny rano agny tagnatin'ny ranomasina igny masina ny tananao ry moka ha ataoko raha may ma ozy ty jereko ohatran'ny rano kanefa tsara fa menaky le raha diloilo hitanao nandà jusqu'à nandà na fanontaniana tsy mahazo manatrika aha mbola sokafo na mbola nandà bodoika foana fa raha fa nandray an'le igny aho tsy nisy mba solution na fandana intsony tsy nisy Zay mibeky io baka afara ao da lasa avao aloha agny. Ndao amizay hody, lasa de nidina amy tohatry nidinanay iny bakao, nidina da nidina amy tohatry iny da zay da narahiny avao, zay e, da gny nafepetriny e, in'efatry sa indimy angamba zay, zay an, aza adinonao le fampihavanana, ampihavano an, ndrindra fa ireo mpitondra reo ozy, ampihavano an, hitanao zay, ampihavano an. In'efatra naverimberina ny fampihavanana. Ampihavano, ampihavano, malakilaky, malakilaky hozy e! Malakilaky, ampihavano malakilaky. Fa raha tsy. Bebaka nareo ka raha tsy avy ozy miomàna fa hisy kapoka mahery vaika ahazo anareo ozy any amin'ny 2017 any. Kapoka ozy mafy. Nefa ozy mety tsy haharitra an'izay aho dia efa hikapoka ozy raha tsy hibebaka raha tsy hivavana. Dia teneno ny mpangalatr'omby a, ny makorelina mpivaro-tena ha, halany. Ny mpandainga ny mpihatsaravelatsihy halany, halany. Dia ny mpamono olona. Vonjeo malaky, vonjeo malaky, vonjeo, vonjeo. Da tonga aty ambany aho, izy zany latsaka aty amin'ny tany dia nisy zavatra ohatran'ny masoandro no hitako. Miandraha amizay naozy. Tonga ambany aho dia nitodiky niakatra amizay aho. Iaho nitodiky iny da priak! Masoandro. Masoandro fa tsy ohatran'ny paozina masoandro ny paoziny fa maromaro tagnatagnana ohatran'ny hoe ohatran'ny ya ya priak! Fahazava be. Lopy rainda. Hum! Mbola nirakotra amiko ndraiky. Lopaka iny raha da agnatin'ny aiko niditra amin'ny lavasofoka angamba ireto ny parany ray mazava be angamba soropoka angamba niditra amin'ny vala ireto ladroko ireto nidirany aby niditra agnatin'ny tomboko agny nidirany aby any amin'ny rambatany ireto samba eto nifatafataka amin'ireto aby ah ay hoy aho ay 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 tongatonga aby niditra ao zay hoe vita ny hosotra hozy ataovy amin'izay ny asa amen lasa ida. Ka miala tsiny miala fondro moa raha nilaza an'izay zavatra izay satria indraindray manko misy halala avao any any farafarany any misy halala avao hoe iza zany io olona io ka manjary hiteniteny foana tegna na hanandratena ka tsy mety ka apetrako amizay ny ahy tahin'ny Tompo nareo Jesosy anie homba anareo.